Radio 400 megahertz. Fresh out the grill. It's another Holy Hip Hop World Premiere. Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao anio indray. Molo-bilany. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Ludze, Hery, Sahondra ary Simonety. Manao ahoana mama? Ohatry, kay ve Lanto e! Manao ahoana ndry? Ary avy aiza ianao izany? Avy any an-treno. Hum! Ary inona daholo ireto eto am-be ireto? Sakafonay mivady mandritry ny herinandro ky ireo a! Dia kojakoja rehetra izay mba ilainay. Andrekaky ô! Dia entana be dia be ohatr'izao ve? Ka zao avy nandray pension zao zao dia mba miantsena aloha e! Ary andao aloha ampio aho hitondra an'ireto entana ireto ao an-trano. Ao ary. Mavesabesatra ihany io a! Tsy naterin'ilay mpitari-posy tonga tato an-trano aho tsinona ko. Oay re tohizo e! Kay tena legioma complet mihitsy a! Efa hoe sakafo mandritry ny herinandro farafahakeliny ireo e! Tena niaiky anareo aho marina e! Mofo sy ny kafe sisa mba hiantsenana vao maraina. Koa na zany aza, ohatran'ireny hoe folo an-trano ireny nareo nefa nareo roa irery nge e! Amin'izay mba miadana anay ko inona ary. Fa mama ty ve aloha tsy mahalala vizaka mihitsy e! Tsisy an'izany kia, rehefa ohatra hoe atao matrandraka ny saina dia matrandraka koa ny vatana. Humm! Nareo tena ohatran'ny hoe olona tanora reny ko! Atao daholo izao rehetra rehetra izao. Ka zay no ataoko hoe mihetsiketsika dia matanjaka e! Ko na zany aza ko. Raha vao mivoretraka fotsiny eo ndry dia vao miha malemy ny hozatra. Za zao efa ataon'olona resaka mintsiny. Hoe ahoana? Hoe mba jereo ki mamanareo sy dadanareo fa dia tena miasa mafy be ao tananany ao a! Sy aza mieritreritra an'izany ry Lanto a! Fa inona tokoa moa izany no mahatonga anareo tsy mety hipetraka any amin'ny ankizy mihitsy e? Ny olona tsy miteraka aza efa tsy fidiny. Tsy te hanome fahasahiranana anareo ankizy anay aloha voalohany indrindra e! Sady mba te haleo tena koa! Zay ange mbola zay mivady fa hafa ny olona hoe tokan-tena e! Ko nareo nge efa antitra e! Ka Tokony efa zay hoa, hipetrapetraka. olona anakiroa zay no ato a, rehefa marary ny iray mba mitsabo ny iray. Tsy mety zany ry mama a! Enao ve olona manan-janaka dia manao ohatr'izao? Atao daholo na ny sasa lamba, hatramin'ny matsaka rano. Manjary izay no omen'olona tsiny hoe ankizy tsy mijery ray aman-dreny. Tsy aza mihaino izay tenenin'ny olona any fa izay mampety ny fiainantsika fotsiny io. Fa eo amin'ilay fanasan-damba fotsiny angamba no mba asiana fanampiana. Izany hoe mba hijereo vola fa tena reraka aho rehefa manasa lamba iny a! Iny lamosiko iny maharary aby, asiako orin'ny dadanareo foana isak'alina. Andraso ary fa hitadiavana anareo e! Dia inona izany no hanampiako an'i mama alohan'ny handehanako? Andrao aloha mba hiaraka am-pirintrano tsika sy ndry fa za koa ilay mivoaka vao maraina be any keo dia tsy nahavita. Que subit actuellement Mariupol. grandes villes ukrainiennes, comme elle l'avait fait il y a un peu plus de 20 ans avec la ville tchétchène de Grozny. Andao amin'izay hisakafo chérie a! Andao amin'izay hisakafo aza variana amin'ny télé ao fotsiny ianao. Ee, avia aloha ianao lazako zavatra. Mangitsy indray ange ny hanina e! Ee, tsy maninona izany fa avia aloha vetivety. Fa misy inona ao? Manaraka an'ity vaovao adin'ny zalahy any an-dafy ity aho ko. He, toa malaza dia malaza tokoa izy io ko. Ka hitanao, jere, re, re izany izao mpitsoa-ponenana miala tany Ukraine. Andriamanitra ô! Mampalahelo ireto olona Ary inona koa any ireo trano ambany be dia tunnel. be rava ireo izao? Ka izay raha zalahy bomba hoe ireo ko. Andriakiaky ianao. Sady ny tena atahorana amin'izy ity ange hono izany dia ny ady lehibe fahatelo e. Dia re nge ireto olona maty e. Tsy hita intsony izy ity ko izao rehefa miady ko. Tena Nga loza mifanoso-menaka tokoa. izany. Fa raha ohatra ange ka mirefotra ity ady ity ireny ny zava-doza no manjo ny olona e! Tena loza Ary io tokoa tena e! misy fiantraikany hatraty amintsika mihitsy io. Koa araka ny resaky ny olona teny an-tsena izao dia hoe izay hoe mampiakatra ny vidim-piainana ko sa ve? Izy aloha misy fahamarinany ihany izay e! Misy fahamarinany izay satria. Hoe io ady any Russie sy Ukraine io hono? Ie, misy fahamarinany mihitsy izay ka! Fa raha tena hoe mirefotra mifamely eo ireo firenen-dehibe ireo a! Zay vao tena tsy haiko intsony ny hanjo ny fiainana eto an-tany eto fa e! Tsitsitsio ihany ny zava-misy fa mbola tsy fantatry ny havoakan'ny rahampitso. Tena marina mihitsy aloha izay e! Inona moa izany ny laokantsika ao? Nataoko henakisoa, natao saosy, dia Kay! nasiana lasary fotsiny. Ee, tsara mihitsy izany sady isan'andro efa rondroniny foana fa alao mba handeha saosisaosy indray aloha. Dia nasiako jus kely a, Ah, tsy. nataoko jus naturel. Ee, mety izay. Ary kay ve efa naloanao ty abonnement antsika e? Ie. Gaga mantsy to efa mandeha ny télé. Ka le vaovao tsy azo atsahatra ny manaraka an'io ko zay no nandoavako azy ainkeo naraina. Ie, ho avy ô! Iza koa ary izany olona manelingelina maraina ity? Hum, ah, Papa! Manahoana ianao? Maraina izy izany Papa! Mandrosoa aloha e! Mandrosoa! Toko efa valo mahery kely izao ko ny hoe maraina ahoana moa? Fa mbola natoriko, ny masoko ary mbola miraikitra be. Hay ve? Azafady ary e! Azafady indrindra fa. Petrapetraha ianao e! Nanaitra anao matory izany? Tena nanaitra mihitsy fa zahay koa anie niasa alina vao tonga tamin'ny maraina tamin'ny dimy teo e! Hay ve? Fa amin'ny firy izao e? Amin'ny 8:30 izao? Za mieritreritra hoe sao dia maika handeha hivoaka nareo dia izay no nahatongavako maraindraina fa azafady indrindra. Rehefa avy miasa alina tsy dia mivoaka loatra raha tsy tolakandro ka. Kay! Ny anao izay e? Ah, tsy hita fa efa tapitra moa iny ny volana dia haka hofantrano e! Baba koa rangaha, ka tsy azo andrasana rahariva izany na ohatr'izany e! Ka hitanao ihany fa rehefa mba tapitra ny volana dia tokony alefa le zavatra ko. Ko ianao ity tsy miandry ny handefasako azy akory fa tonga dia nidina naka azy. Ka sao dia adinonareo ko. Hay baba koa rangaha, efa telo taona nanofako ny tranonao zay mbola tsy nisy adino, raha nisy tara aza dia indray andro. Ka indraindray miovaova ny zava-misy ko. Humm, nga tena misy ilain'i papa vola maika mihitsy zao e? Izy tsy dia tena hoe mila vola maika fa efa mahazatra fotsiny hoe raha vao tonga migadona ny faran'ny volana dia mba tonga aza e! Eny e! Volanao anie ao fa dia nenareo koa andry papa dia rehefa fotoana dia fotoana a! Tsy mba avela ve mba ho tapitra aloha ny andro iray io ndry faran'ny volana dia mba hariva amin'ny faran'ny volana maka an'ilay vola e! Ohatran'izany daholo izao ny fanaovako anareo sy ny ao ambadika ko. Eny ka ny maha samy hafa anay izy mba malalaka fa any papa mba zao mba fotoana mba hatoria kely fa mba mafy anle miasa alina a! Zay aloha e! Hum andraso aloha haka ny volanao ary andraso Ie. vetivety. Mandreraka koa tony olona antitra tony ka. Maro angaha ao anatin'ny torimaso lalina iny dia elingelenina ohatran'ny inona, ohatran'ny hoe tsisy andohan'izay volana ery io. Humm Reto ilay izy, isao tsara fa nareo ato tony indraindray manao disodiso kaonty izay ko sao dia hifandiso eo tsika Ka a! izay efa ny sainao ve? Ray, roa. Andraso, ity izany toa ohatran'ny rovitra ko. Aa ataovy aloha fa mandeha daholo ireny fa tsy, io ve ry papa dia rovitra kely rimbana kely tsy hita. Ka sao dia tsisy mandray ange ny Fa ty mba olona. soloko e! Oh miherina an'ireto indray. Hum! Reny. 7000 reny an! Dia aiza ny reçu e? Andraso fa ateriko koa rehefa avy eo. Aa aza elingelenina mihitsy aloha fa aleo fa alaiko any rehefa manara-dalako fa mbola hiverina hatory aho io. Eny ary e. Zay dia mba manaraka papa mba aleo mba amin'ny hariva dia aleo ateriko fa tsy diso ny anao dia indray andro aza. Any an! Eny ary moa e. Hitanao fa mahamenatra ihany koa izany hoe takitakiana hofan-trano izany anie nefa dia Eny hainao ary ihany. moa e. Zay fa andeha hiverina hatory aloha fa Ie. matiko ny tranontsika. Misaotra betsaka. Dia hay dia maninona moa? Ah, saika mba tsy mahadiso ve raha mba hiresaka kely papa? Ie, momba ny inona izay? Le canal mandeha mafy be amin'ny alina mba sao dia mba azo ahena kely fa manako be aty ambany e! Le novelas nareo ao ambony hum Hay! Ie le série karana fijerinareo mivady iny fa tena Ka indraindray i mba Raneny no tena mankafy an'izy iny ko! Eny fa dia mba Tsy afarako mahazo ianao aina izy zay. raha vao alefa moramora ny télé. Ka maninona raha ohatra ary ka maninona raha asiana écouteur ny sofina dia izy irery no mandre? Manahirana izany. Eo fa ho ampitako any ny teninao e. Mba ampitao re marina fa indraindray Ie. azo toriana mivazavaza le misy mifamaly ao anatin'le série de any taitra mitsamboko no atao ambany. Kay, eny ary fa voaray izay. Izay fa miala tsiny indrindra papa. Ao fa tsy manahy. Ie, amin'ny iray volana indray a. Ie. Azafady Rasamy fa ohatran'ny mielingelina anareo amin'ny andro tolatolaka. Aa tsy maninona ka. Tsy izany fa saika hanontany kely aho hoe ny anareo ve ny hofantrano nakarin-dRapapa? Ie. Manomboka amin'ny faran'ny volana manaraka eo hono dia ampiakarina 100. Izany ve leroa ho vita? Tena marina e! 7000 ve dia tonga dia misondrotra lasa 100 vetivety eo? Amin'ity fiainana efa mihasarotra lava ity? Izy aloha manano sarotra ihany e! Fa raha izaho manokana aloha ny ohatranareo, nareo celibat, ahoana koa ny hanofanareo trano 100? Maninona raha mitady amin'le moramora reny? Ohatran'ny mety ihany izay hevitra anao izay e! Fa le toerana eto ohatran'ny mba mety amiko mantsy, sady mba calme amin'ny ahy le matory lava amin'le avy miasa alina, tsy dia misy manakotaba no no le toerana koa mba en sécurité tsara e, fandriampahalemana mba milamina. Zay aloha avantage-ny zay, sady tsy misy olona tia kirairay eto amin'le toerana misy antsika. Ka zay mihitsy mantsy no moa ny antsika koa ty mba forcer miaraka amin'ny hofantrano ny jiro dia mba tsy dia mieritreritra intsony hoe jiro e, rano e, zay koa mba mahafinaritra amin'ilay izy eto fa na izany ary hitako tena ho henjakenjana ihany no no andoavana an'izany isam-bolana eto a! Nga hita ry se fa dia ho entina mora eo a! Eny e! Izy mivady lehibe roa aloha mahafinaritra e! Tena azo lazaina hoe mba olona tsotra ihany. Fa ny atahorako indray afaka kelikely dia hisomotra indray dia tsy ho vitako intsony an! Izy kosa aloha tsy hanao ohatry ny mividy savony e! Hoe ho asondrotra isaky ny isan'andro ve izy ity? Misondrotra 302 be izao, marina tokoa izany. Eny e, andeha angamba aloha fa mbola misy dia aleha kely koa rehefa avy eo. Fa izao rangaha. Hoe ahoana? Le trano koa ohatrany simba ny hidiny. Aha. Dia saika mba iangaviako kely ianao mba hijerijery kely azy eo aloha mba henoheno azy eo androany alina fa tsy maintsy andeha hiasa alina moa mikato-potsiny izao io. Zany. Rahampitso angamba mamboatra azy. De se no mamoaka vola sa zareo tompon-trano? Izy ohatran'ny tsy mety mandoa izay zavatra amboarina amin'ny tranony izany fa tsy maintsy ianao ihany tokony. Tsy efa izay no niresahanay anao tamin'ny voalohany? Nefa teny ny hofantrano efa sady ataony lafo ny maninona mbola tsy izy ihany no manamboatra an'io? Tsy manahirana koa ny miady hevitra amin'ireny atitra ireny fa raha izay varavarana aloha ataoko fa tsy maninona e! Avy any am-piasana dia tonga dia mividy eny an-tsena dia mamboatra azy eo. Eh, tsy maninona ary e! Ny anay koa ange ao amin'ny douche eo misy simba kely ihany fa dia efa ianao izany miezaka manamboatra e! Rehefa mbola te ho tamana eto aloha dia izay no tsy maintsy ataoko. Izay fa ilaozako ianao ary aloha e! Ndao ary e! Ie, misaotra. Fa inona zato noentin'i Bebe aloha e? Mba nahandro akoho re izay mivady dia mba hanatitra ho anareo e! Zany ve? Ie. Tsy za. Akoho be anankiray io ve moa dia ho laninay mivady irery e? Zany ve tsy mahamenatra bebe a! Zahay tokony hanatitra indray ity no hanaterana? Tsy maninona re izany anaka ô! Trano atsimo sy avaratra io izay tsy mahaleha kialofana dia mba mifampizara e! Ah, mba niroso ary e! Mipetrapetraha. Misaotra. Andraso ary aloha haka baolina kely bebe hamindrana an'izy ity a! Eny ary e! Aa, ataovy ato ary e! Efa nataoko be rony tsara mihitsy ity fa mahatavy anie le akoho tao e! Na zato menaka ary jerevo ty iziko Sady mampite indrindra hisotro be ery. Amin'izao ankizy kely mikohakohaka izao tena mety tsara mihitsy io a! Ron'akoho gasy io dia Nga. le taviny iny a nataoko ao anatiny ao daholo fa hitako mantsy ilay zanakareo ohatran'ny mikohakohaka kely izany, reko ao ambony ao mihitsy anie ireny e! Tena midrisina mihitsy aloha izy amin'izao e! Nga ny ankizy kely ihany fa na ny olona lehibe koa ary amin'izao ataoko voany e! Be da be mihitsy ny ko. Zay aloha mba misaotra an'Andriamanitra anay mivady mba salama tsara fa raha izao fahaterana izao ve no hoe ao anatin'ny aretina tsy raharaha. Nareo aloha tena mahay mitaiza vatana tsara mihitsy e. Nenay mivady ny sakafo tsy mba atao ambanin-javatra fa tena hoe sakafo ara-pahasalamana de mihetsiketsika tsara koa e, tsy mivoretradretraka fa manjary lasa marary. Tena hitako mihitsy na dia le nareo mivoaka amin'ny efatra maraina reny ary tena mahasalama reny ko. Zay koa ne mahatonga anay tsy maka mpanampy io e! Amin'izay mba hoe mihetsiketsika tsara ny vatana. Marina izany. Ary hono hoa e! Eh? Angaha i Olivier tsy ao? Sao dia ao ihany izy fa matory izay dia izay no mahatonga ny tranony ho mihidy? Ka jereko tokoa anie tena mikatona be tokoa saika mba hanatitra ho anazy koa aho mantsy. Amin'ilay izy matetika miasa alina fa ao izy izay ka. Dia atao akory koa ny ndeha hoe handrondrona azy ao? Tsy aleo ve rehefa kelikely bebe dia mivoaka eo ihany izy a? Marina tokoa izany. Alao ary se handeha amin'izay aloha fa mbola maika hanao zavatra koa anie aho io e. Omen-dalana ary ianao bebe a! Oay! Toa misakafo sady re ianareo? Eh! Mandroso aloha e! Mandroso! Mandroso Salama Lanto a! ve? Salama tsara! Ahoana akia Lanto a? Salama tsara ka, nareo ato manahoana? Ie, mety tsara Salama. izay! Tsisy olana! Tsara izany. Ary inona ity misakafo aloha be ity e? Izao nge vao andro vao amin'ny 11 sasany e! Ka dadanareo tsy mahataty noana dia tsy maintsy mihinana aloha izay ko. Ka inona moa ny olana? Eny e! Inona tokoa ny olana moa ko nareo roa irery ko ze tianareo atao ato. Aa. Soa ihany aloha ndry tonga e, za zao vao saika hanafatra ndry mihitsy. Fa hoe misy inona? Ka tsy tonga ndray nge ilay mpanasa lamba e! Nga? Sao dia marary? Tsy fantatro mihitsy moa izy koa tsy manana numéro intsony azy Lamba toa mihitsy. efa be dia be ery tokony sasana tokoa. Andraso jereko any an-tranony any indray izy. Dia inona aloha izato haninareo izato toa sakafo be. Ohatran'ny hampitoloha mihitsy a! Aa ka anniversaire mariazinay roa androany. Nga moa? Ie. Nga tsy tadidinareo? Andrekaky o! Feno 55 taona androany ny mariazinay roa. Hay dia arahabaina aloha izany nareo roa ko! Misaotra akia. Misaotra betsaka dia manaraha ny dianay. Izay mihitsy. Ie dia misaotra betsaka. Tsaroako tamin'izany tamin'izay le natao mariazy zay, nareo moa mbola tsisy teo rahateo e, fa tamin'izay nanaikitra ny kiraron-dreninareo, raharaha ny azy tany am-piangonana fa Nga? tsy Loza maintsy koa nesorina. tamin'iny. Dia natao ahoana? Nesorina? Nesorina. Andre kak Tsy tsy afa afa-namindra mihitsy izy tsinona. Ka tsy afa-baraka ny mpanatrika. Ka atao ahoana fa dia efa zay aloha ny zava-misy. Dia tsy nanao kiraro ve? Nitakotakonina teo fa soa ihany fa lava be ny robe. Nanao ihany fa lava be dia takonao ny tongotra. Ny tena nampime koa aza tamin'iny ny peratra ny rainareo saika tsy omby. Raharaha fa ohatran'ny hoe nisy zavatra nifandisondiso izany daholo e. Ny pointure ny kiraro no tsy nety a, ny refin'ny peratra tsy tafiditra tamin'ny tanako. Ary zao zany vao nitantaranareo a! Nga moa? Ie! Ohatry ny efa niresaka an'izany ihany izay fa Ah, nareo tsy no tsy tadidy. mahatsiaro. Eh, 55 taona lasa izay. Sady ny zavatra mahafinaritra anah ry dada sy mama dia nareo ireto mbola mifankatia be, mifanaja. Tena talanjona mihitsy aho ary tsy za irery fa ny olona manodidina ara gaga daholo. Fa inona mihitsy aloha ilay secret anareo e? Mba zarao aminay. Marina izany. Na za koa ary mandinika mihitsy hoe sady lasa saina aho fa Ohatran'ny fitiavako azy tamin'izay tany amin'ny 55 taona lasa izay ihany no mbola fitiavako an'io reninareo io izao. Tokantrano miorina amin'ny fifankatiavana rehetra no tena zava-dehibe voalohany indrindra. Ka iza moa no tsy mifankatia amin'ny voalohany e? Fa rehefa aty aoriana mifamono, misaraka, tsy mifanaja. Marina tokoa izany. Fa raha ny nenay roa aloha no tena hitako hoe fahombiazan'le tokantranonay de fahasoavana manokana avy amin'Andriamanitra aloha voalohany. Zay mihitsy. Ary faharoa, zay zany de mifampihaino-teny foana e. Rehefa misy zavatra miseho dia tsy maintsy hoe mifampiresaka, dia Iza moa, mifandefitra. eny e, iza moa no tsy mifampiresaka ry dada? Fa matetika tsy milamina izany ny tokantranon'ny ankabeazan'ny olona e. Fa ny anareo aloha tena mahagaga anah mihitsy. Eh, ka inona moa izany fa dia hoe fitiavan'Andriamanitra izany e. Na Izay hoe ny aloha. fifampitondranareo ato an-trano ara dia hafa mihitsy e. Izay ange mahatonga ny teny hoe manaraha ny dianay e. Le fahaizana mifandefitra akia no tena hitako mampandre ny fiainanay a! Tsy hoe izy foana na hoe za foana an! Fa samy samy mahatsapa tena e! Sambatra mihitsy ny tokantranonareo ry dada sy mama. Tena marina e. Raha ohatran'ny anay aloha dia ny afobe no tsy hitako fa Aiza koa moa. marina. Fa angaha moa hatramin'izao dia tsy mety mifanara-tsaina ihany ity ianao sy Toky e? Andre gaga ô! Tsy azo iaraha-monina zany ra olona. Tena mijaly ange dada sy mama e! Atao hoe tokantrano tsy ahaka nefa moa nareo ray aman-dreny dia tsorina aminareo ihany fa tena tsy hitako. Dia hoe ny ankizy sisa no iraisa-monina e! Za nefa zao dia mieritreritra hoe efa milamina nareo matoa tsy Hono mitaraina. a! Araka izay resahan'ny reninareo teo izay amin'ilay resaka fifandeferana, Sao dia enao kosa tsy manaja na tsy mba mahay mandefindefitra ao amin'ny tokantranonareo? Andre kaky ô, inona no tsy efa ataoko fa dia tsy mety mihitsy izy fa dia izy foana aloha no marina hoe lehilahy izy a, fa dia tena manjakazaka. Aza kivy re ry Lanto a! Mamono a! Aza kivy fa ho avy ny fotoana mbola hiova ihany izy. Eny e, dia vakiniko amin'Andriamanitra aloha sisa e. Ah! Raneny! Olivier marina! Fa maninona eto se? Ato anie aho miasa ry Neny e! Nga moa? Hum! Miasa alina ato aho an! Sécurité moa izany e! Dia rehefa mivoha ity fivarotana ity an, dia manao passation aho dia mody rehefa avy eo zaletanao matory ny an-trano ireny. Hay ve! Misy Zay vao zavatra hitako ko. hovidiana? Hividy gaz aho. Fa kay ve nareo mampiasa gaz e? Ie, efa hatramin'izay. Reny ihany ry neny, ohatran'ny problème kely ireny fatana ireny raha vao ohatra ka adino nareo efa zokinjokiny ihany. Zay nge tsy mampiasa an'io matetika e, fa courant tena ampiasainay, de indrindra indrindra rehefa tapaka ny jiro de mampiasa gaz anay. Eny e, ka indraindray adino ny manidy azy de indraindray handoro trano na ohatr'izany ko. Efa tandremana tsara mihitsy ka. Efa hatramin'izay izany nampiasa an'io? Hatramin'izay hatramin'izay mihitsy anay mivady dia io foana no ampiasainay. Ah, tsara kosa izany ka. Ie ka amin'ilay firy kilao izany no atao anao? Neuf kilo. Hum. Ndao ry nao entiko ao amin'ilay mpivarotra ao sa efa zatra mividy zavatra ato? Efa ato foana aho no mandeha ko. Koa ahoana ary no tsy nahitako anao hatramin'izay e? Atoandrotrandro foana aho hatramin'izay fa androany izao mba tonga aloha. Hay ve? Ie. Fa izao ara neny a! Ie. Ohatran'ny misy programme miova ny anay androany. Izany hoe manao heure continue zany, izany hoe tsy mody izao atoandro aho fa lasa mody hariva indray zany dia matory any an-trano. Kanefa izahay harivariva ihany vao afaka mandeha. Dia saika mba hiangavy anao aho hoe maninona raha mba hanaovana sakafo hariva ao aloha androany fotsiny dia atao izay ifanarahantsika mianaka eo. Hay, tsy olana mihitsy izany. Sao dia manahirana anao ko? Ze vary vilia koa ve se de se koa ande mihafahafa ery e. Ny laoka izay ataonao ao mety foana izay hohaninareo mivady eo no hohaniko tsy maninona e! Androany fotsiny izay. Eny re, ao fa karakaraiko anao e. Misy entana ho avy manko dia tsy maintsy manampy an-dry zalahy kely aloha dia izay no maharaikitra aty. Eny ary. Fa hono hoa aloha. Ie. Fa inona izany mahatonga an'i Seky mbola tsy maka vady foana hatramin'izao? Ohatran'ny efa telo taona anie nipetrahan'i se teo aminay mbola tsy nahita izay hoe vehivavy niaraka tamin'i se aho e! Ohatran'ny sarotsaro-baliana ihany izany tenin'i Raneny izany an! Ka zao zao aloha ianao mba tokony hisy hikarakara amin'izany ianao sahirana amin'ny asa izany. Izay aloha dia marina e! Fa firy taona zao se? Aho zao handray 28 amin'ny volana ambony. He zaniriko. Efa antonony se zany fa mizahava namana amizay a. Eny, aho koa mbola sahirana amin'ity asa ity. Mangalà vady amizay fa sahirana. Eny e, ho avy eo foana rehefa tonga ny fotoana ny reny eny a. Sa angalako. Hay akoho e, aza dia manany ihany moa ry mamany a. Itadiavako se marina e. Ii. Lehilahy hendry kely sady bikàna zao mora ahitana vady. Ok re Raneny a! An an. Tena marina azy zany Olivier e! Misaotra betsaka e! Ary aleo hoentiko ity botainao ity fa ohatran'ny mavesatra be anie izy izany miditra any e! Ao! Azafady ry se a! Ndao ary. Inona ny vaovao ry Lanto? Eny e, misy vaovao kely ihany. Aa! Izany hoe andeha hanao vacances izay a. Dia haka anareo. Allez! Hanao vacances aiza? Hanao vacances any Tuléar. Zany? Toa taitra be dada. Ka hoe tia haka anay no nahataitsako. Ka zay mihitsy ny antony nahatongavako aty, hoe tenenina mialoha nareo hiomana. Fa oviana le handeha? Amin'ny herinandro. Dia aiza no aleha aiza? Any Tuléar oa. Hay moa! Eh eh! Aleo dia ho anareo matanjaka izany voyage izany fa tsy vitanay intsony izany. Andry akaky ô! Mba mila maka rivotra koa dada inona ary ty? Na izany aza ko! Aleo zay eto ihany no maka rivotra. Dia tsy handeha izany nareo? Eh! Za aloha tsy mazoto fa reninareo no tsy haiko. Nefa tena teneniko an'i dada tsy dia izay loatra ary ny tena hoe te handeha ho any fa nareo mivady mba tianay hanao vacances kely. Misaotra aloha e! Misaotra betsaka fa toa ohatran'ny tsy ho vitanay izany ko! Mbola vitanareo io! Sady ny ahy koa ny isan'ny tena ohatran'ny somary mahakamokamo kely ahy miala teto ange e! Mampalahelo ahy reto mpanofa tranonay e! Andry gaga! Inona no idiranareo amin'ny mpanofa trano izany dada a! Ka sahirana be ireo raha vao tsy eto izay. Aa! Tsy maintsy mandeha nareo mivady na tianareo na tsy tianareo. Aiza koa moa e! Tena marina izany. Nareo aza ve tany amin'ny vodiondrin'i ry Fanja any alavitra be any todinareo ko. Ao Toliary nge zavatra tsara ny lalana e! Kay samy hafa indray aloha raha le tany amin'ny vodiondrin'i Fanja iny satria Mba tena fiangaviana be ny azy ary zavatra tsy maintsy naleha iny. Aza be loha dada fa tsy maintsy mandeha nareo mivady a. Izao ange inoa. Fitiavanay anareo ne zao e. Ie misaotra anareo amle fitiavana ray amandreny fa zao le isan'ny mampalaina ahy mandeha aloha hitanao reto le mpanofa tranonay ireto an. Matetika ny tsisy ao. Le anakiray moa zany tsy fantatro raha hainao fa efa nisara-bady ange le mpanofa ray ato ambadika ato e. Ô ry dada de Ny inona anakiray tsy Henoa manambady. aloha tsy hanapaka ny teninao aho fa inona moa zany ny idiranareo ao amin'ny fiainana e? Ka mba hifanampiana ange ny fiainana e. Efa hita fa sahirana ve ny mpiara-belona amin'ny tena de ho jerena fotsiny? Eritreretinao fa le le rangaha ato ambadika ato an! Sady mitaiza ny zanany izy no miasa satria efa nisaraka izy mivady. Dia lehilahy lehibe iny mampalahelo mijery azy ao manasa lamba, miantsena, manatitra ny zanany mianatra. Dia rehefa tsy eto izay izany an, dia tsisy miandry ny tanànany. Humm! Dia tsotra loatra anie nareo zany ry dada a! Ny fahorian'olona retraretra ity ve dia nareo niha azy? Mba mieritrereta ihany tena marina e! Ka efa zay ny fanaonay teto, tsy fantatro aloha reninao raha handeha fa za no aleo dia efa hijanona e! Ary mama tokoa moa zany lasa aiza e? Iny ary izy ko, iny tam iny, avy any an-tsena any fa nisy zavatra nojereny zay any. Ah, mierimetsena koa ny vadinareo ka. Eh, reraka saika tsy nahita. Kay! Nahazo ihany izany! Ty, jereo aloha raha honina anao. Fa inona indray no nitsenan'i mama tany e? Mazoto miantsena a! Nijery patalohan-drainareo aky ry Lanto a! Ie, mety ty ka! Ao, tonga dia mety amiko ty! Mana Tsara ry koa tena izy saika izany! tapaka ny lamosiko niondrikondrika eran'ny tsena vao zay vao nahita an'io. Misaotra betsaka e! Misaotra, tena tsara ko! Mety amiko ty! Mama ve hiaraka aminay hanao vacances? Vacances ah. Ka dada efa noteneninay teo fa tsy mety handeha izy e. Eh eh! Rehefa tsy handeha izy dia tsy handeha koa aho, zay roa ngamba misaraka izany? Malahelo aho raha misaraka aminy ko. Sady iza no handro ny sakafony eto raha ohatra ka handeha aho? Izy nga mahay an'izany? Heze. Ao be papa! Ie! Tazatazana! Ato tiako! Mba saika hiresaka kely aminao vetivety aho raha mba manam-potoana ianao e! Zao ve zany? Ie! Ndao ary e, mandrosoa aty. Mandrosoa samy. Ie. Misaotra ray aman-dreny. Ah, tsisy fisaorana. Petrapetraha. Ia. Tena milamina izany tokantranonareo izany, ohatry ny hoe tsy tokantranon'antitra. Nga hita fa donc dia mahavatra mihitsy iny reninareo iny. Tena tsara, madio. Ia, ka inona no saika ho resahanao amiko? Efa nametraka anareo ho ray aman-dreny moa izahay Papa, na izaho na i Raolivier. Dia tsisy miafina aminao moa ngamba ny fiainako e! Izaho moa efa hitanao sy fantapantatrao ihany le nanambady aho dia iny nisara-bady iny. Dia tena tsy vitako intsony le mipetra-drery ray aman-dreny a! Hay aveko mikarakara ny sakafon'ny ankizy, manatitra mpianatra. Hitako mihitsy izany. Mikarakara ny asa zany moa dia efa manginy fotsiny ka izany mba hakako hevitra aty aminao. Mety ve raha ohatra hoe miverina amin'ilay vadiko taloha iny aho sa hoe tsy haiko e! Hoe hiteniteny foana aho ve raha ohatra hoe hitady vady hafa? Tsara mihitsy le fanontanianao ary mba hialana amin'ny fahadisoana tokoa dia aleo maka hevitra ohatran'izany fa zay mahatonga an'le fiteny hoe ny hevitra tsy azo tsy amin'ny olombelona. Fa angaha moa zany Rova tsy lazaina hoe efa miaraka amin'olona no hiverina aminy ty enao? Tena efa niaraka amin'ny olona tokoa izy aloha fa ohatry ny efa tsy tazako miarakaraka intsony ry zareo amin'izao. Dia mazoto ve enao ny hiaraka aminy? Raha zay aloha ny hampilamina an'le tokantrano sy reto zazakely fa le zazakely koa ano an papa tena mitady azy foana amin'ny alina. Marina aloha e, marina aloha zay e, amin'ny maha ankizy ny ankizy tokoa tsy maintsy hoe ny reniny ihany no tiany, ka raha mety aminao tsy aleo tokoa ve ny tokantranonareo efa efa niorina teo no hamafisina de sorohana ze nisy ny disadisa teo aloha tsy hiverina intsony. Ka eo amin'le asany koa nge no tena nahatonga azy somary nanaonao foana e! Fa raha ohatra hoe mety an, de tsy haiko aloha fa vao hiezaka hifampiresaka aminy e! Fa hitadiavako asa hafa izy raha. Ianao ihany ka, ianao ihany. Tena tsy maninona raha zay no hampilamina ny sain'ireto zazakely ireto satria soa ireo dia maharary fo ao, tsy hitako intsony izay hanaovana azy, ny ray efa miha kely andro aman'alina. Ee, mankarary aina ny ankizy mihitsy izany tsy eo anilan'ny ray sy ny reniny izany. Ary hono hoa, ny tsy fantatra koa nefa anie aloha dia izao, izy ve mbola manaiky hiverina hiaraka aminao sa hialana nenina? Dia ialako nenina aloha e! Antsoiko manokana izy, antsoiko mangingina izy dia Eh, hiresaka mety aminy zay, amiko. mety zay, zay atao ary fa za koa nge tena mahita ny fasahirananao isan'andro eto mihitsy e! Tena mijaly enao fa zay no mahatonga ny baiboly milaza hoe tsy tsara raha irery ralehilahy fa mila namana izy, mila olona hiaraka aminy hanampy amin'ny fiainana. Tena misaotra anao ray aman-dreny amin'ny toro-hevitra sy ny toro-lalana hafa mihitsy izany manana ray aman-dreny izany. Tsisy isaorana ka, nareo ary no isaorako tsy mihafahafa. Efa ety indray aloha ny efa-trano iray volana ry dada a! Ouh! Misaotra betsaka! Mahafinaritra! Mba tonga alohaloha indray izy izany! Aiza no dia andro ho aleha any am-baravarana foana ve vao handoa e! Marina izany! Hum indraindray mba lasa aloha kely. Ty mba amerenako kely ary e! Mba anaovana goûter. Ie, misaotra e! Mba misy kely Sao ataona dia mba fa. be loatra ty 5000 be zao? Tsy maninona fa ifanampiampiana eo ny fiainana. Zany e! Eh! Tena mahafinaritra mihitsy rangaha ny ray aman-dreny ohatranareo a! Marina, ny anay moa efa Mba tsy eo intsony ifampitsinjovana fa. ihany raha azo atao. Tena efa hoe Hay ohatran'ny nisy moa! solony le efa lasa. Hum. Zany e! Efa mbola Efa ela? kelikely aho dia efa lasa izy. Zany io! Izy roa mihitsy dada sy mamanareo? Mama mbola any fa any Diego. Ha! Toa lavitra be! Raha tsy izany ve dia tsisy fianakaviana eto fa dia zara raha nisy anareo mivady mba hoe tena namana dia Ah! Hum. Kay! Ie. Eny e, fa zao ry papa, Ah! ankoatran'izay fandehanako aty hoe handoa hofantrano izay dia mba misy hevitra saika mba ho alaiko aminao. Ah! Masoandro tsy niaraha-nahita koa mino aho fa mety misy fanampiana be dia be azonao anampiana ahy e. Ny zavatra mahagaga ahy dia ohatran'ny hoe mifanao fotoana nareo sy ry Samy atsy ambadika. Fa angaha Rasamy teo? Eny e, tsy vao hoe androany moa izany fa tamin'ny herinandro koa izy nila hevitra tamiko mikasika ny fiainany. Ka Ohatran'ny inona hoe hono e? mifampirisika izany nareo ry lahy aa! Mba fanamarihana fotsiny izay fa tsy hoe fahadisoana akory fa mety eh! Ho eto le teninao. Kay ve ry Samy mba mila fanampiana e? Ka de rehefa misy olana kosa ve de hiolonolona eo? Aa mety tsy mitovy kosa angamba ny zavatra tiana hatongavana ka. Aa fa ahoana? Ny ahy resaka hafa mihitsy ity. Zany hoe ahoana re ny fomba ilazako azy amin'i Papa e? Aa. Eny e, amin'izao taonako izao moa izany tokony efa mba hanatokantrano amin'izay aho e! Ee, izay mihitsy, Ie, izay mihitsy, sao mba dia efa tara mba loatra, te sao dia hitaiza efa, koa ny tena. izay mantsy saika teneniko hoe sao dia haditra ohatranay vao hitaiza ko. Aiza koa e! Fa mba te Ah. hanana izay mba taranaka fara aman-dimby dia mba mieritreritra ny hikasa e! Ka e, tsofina rano mihitsy azo. Ie. Ka ny ray aman-dreny ohatranareo moa izany olona andrandrana fa tsy any afeny an-dohasola e! Humm! Moa tsika efa mifankahita toetra mifandroatra ny zanaka sy ray aman-dreny eto an! De tsoriko angamba le resaka hoe hanambady aho. Kay, de efa nahita mihitsy zany? Azo lazaina. Ah, Humm! ie. Ka. De ahoana ny fandehany? Eo moa zany no mampisalasala ahy e! Satria raha ny misarosaro voro ahy zao de mba misy vitsivitsy ihany fa. Vitsivitsy. Hitako hoe mba metimety amiko zany raha hoe ho alana e! Ah! Fa Fa ray ihany a! Ray ihany izy a! ray ihany ka! Fa mampieritreritra fotsiny aho ry papa dia izao a! Misy ray mba tiako mba ho kasakasanana zany nefany an! Izy indray ohatrany tsy dia azoazoko le toetrany. Izany? Hum. Izy zanazanaka mpanakarena zay mantsy. Hum. Hum. Fa izao aloha, ity aloha ny ahy tonga dia teneniko raha hoe tovolahy hifidy vady izany an! Hum. Tena fadio mitsy ny mijery bika aman'endrika sy ny tarehy satria fitaka izany fa izay mantsy ny mahatonga le fitenintsika malagasy izay hoe ny fanahy no olona ka marina loatra le teninao teo hoe le toetrany tsy mety fa raha ohatra ianao sodoka amin'ny endriny sy ny tarehiny de voafitaka amin'izany an! Izy aloha tsara e! Ty ne ny sariny ty am telephone-ko ty e! Jerenao! Ahoana Io! hoe? Io mitsikitsiky be io! Ohatra e! Masiaka io a! Izany tokoa ne sady tavy ny volony. Hum! Fa Fa ahoana izy izany koa masiaka izany? manambola koa izy moa zanaka mpanakarena e! Fa hitanao moa ny mpanakarena manana an'izay Dia. toetra miavonavona izay indraindray dia mifanipaka be ny toetranay roa. Izany! Dia inona izany ny tena hoe tsy azoazonao aminy? Ka zay hoa ko, somary ohatran'ny masiatsiaka izy moa, mety ho hafa be mihitsy ny fomba fifandraisako aminao sy ny fomba fifandraisanao aminy zany raha hoe tongako aty an-trano izy, ie, izy vitsivitsy volana. Zany e! Tsy dia miresaka firy. Tsy dia miresaka izy moa. Ny olana an'ireny le olona tsy dia miresaka ireny tsy fantatrao ny ao am-pony. Ka zay mantsiny, Tsy tsika zao fantatrao mifampiresaka dia mba mifankahalala mifankafantatra tsara. tsara, madio tsara ny anaty rehetrarehetra any, fa izy tsy dia miresaka moa. Zao leroa, Tsotra zany. Raha ohatra ka misy ny mampisalasala anao aza avy hatrany dia miditra aloha. Sao tonga ao anatin'ny tokantrano izay vao te hivoaka satria ny tokantrano io mantsy rehefa tafiditra tsy azo ivoahana intsony raha ny tena marina e. Izy nefa mi-insiste be. Hoe aroso. Hoe aroso aroso dia ahoana moa. Dia ianao nefa tsy mazoto. Za zany mazoto ihany e! Fa manana an'izay fisalasalana izay fotsiny aho eo amin'ny toetrany moa mandinika an'ilay tenin'ny Ntaolo ihany koa aho hoe ny tarehy ratsy ne ry Papa azo ovana fa le fomba ratsy no hay! Ahoana moa? Ny. Mifamadika ary izany ilazako azy izany fa inona moa ty izy teo e? Ny tarehy ratsy no tsy azo ovaina fa ny ny toetra ratsy azo ialana. Dia izay manko ny hoe rehefa elaela ve tsy mba hiova eny izy raha hoe izay ny toetrany rehefa mba tafaraka nay roa e? Sarotra ihany aloha izany Ary ity koa no aza adino, ny toetran'ny olona tsy ho fantatrao ao anatin'ny indray andro fa misy mety hoe efa antitra ohatranay izao vao fantatrao ny tena toetrany. Zany a! Ary ny olona koa mahay manafy toetra e! Ka sao dia Ny ianao aza hitako. voafitaka. Fa dia miezaha ihany aloha mamantatra azy tsikelikely araka izay azo atao. Hum, eny e! Fa misy ray koa ne any e! An, ahoana indray izay? Le ray indray an, izy indray tsotra. An. Tena mifankatia tokoa anie raha hoe hiaraka zany. Fa eo amin'le ray aman-dreny indray no ohatrany mifidifidy saranga ko. Oh, zay koa tsy mety zay. Dia tsy hitako be ny any ry papa. Iza Izy ve nefa zany no. tianao? Fa anay anie mbola tsy niaraka fa mba hitakitako eny Hay, fotsiny hay ve dia safidy fotsiny fa aloha. izy mety hety any raha ohatra ka ka ho arosoko. Ee, ka raha izany fomban'izany ray aman-dreny izany indray manambany olona izany ho sahirana ianao. Angaha moa ry papa ny ray aman-dreny no vadiako fa tsy izy a! Ee, aza manao an'izany ianao Izany hoe fa. izay mantsy mpiara-mianatra tamiko any tany am-pianarana. Aa. Efa nisy fotoana izay niarakaraka kely dia rehefa niasa dia nisaraka anay. Henoinao fa Hum. misy fiteny izay koa nge hoe aleo tsara rafozana toy izay tsara vady. Ka raha ny rafozanao koa no tsy milamina de ho sahirana ianao. De zao angamba no amintinako azy e. Ny olona ho alaina vady zany a olona fantatra tsara. Fantatra zany ny toetrany a sy ny fombany a sy ny fianakaviany sy ny ray aman-dreniny. Azonao moa zany? Ie. De mba ahalalanao ny toetrany nefany a mila mifanerasera aminy ianao. Fa tsy hoe olona zara fa mifanerasera aminao, ahoana moa ny hahalalanao ny fiainany? Ekena fa tsy ho fantatra indray andro izany rehetra izany fa mba mila mifanerasera matetitetika izany. Izy izany tsy afenina fa zanakan'le rahavavin'le patron anay ao ihany. Hay! Ie. Ie ka raha mifanaraka tsara nareo mety hilamina ihany izany ka. Eo amin'ny roa volana eo izay no nifankahalala. Dia izao tapa-kevitra hiroso izao. Izy koa moa nahavita fianarana rahateo. Eny e! Mahaiza mifampitondra tsara dia mahaiza koa mifankatia sy mahaiza mifanaja fa milamina ihany io raha ohatra ka tanteraka ao izay. Ao fa dia misaotra betsaka papa hum. Prisca ô! Fa inona indray ity manjo an-dry e? Hum, tsisy inona ka. Toa tsy toetranao mihitsy izao. Hatramin'ny maraina vao mifoha dia izao. Tsy ahitan-teny. Fa maninona? Tsy dia misy inona akia. Aa! Aza manafina fa lazao izay zavatra tsy zakanao. Inona no tsy nety nataoko inona? Hum? Ny tena marina aloha tsy hainao e. Hitanao izany? Ka ambarao izay zavatra tsy zakanao. Fa iza rehefa tsy za? Ny fiarahamonina miaraka amin'ireto izy mivady antitra ireto. Hay ve zany e! Prisca a, zany ary hoe antitra. Fa inona moa izany zavatra nataony tsy zakanao inona? Ohatran'ny tsy dia azokoazoko loatra lesy a! Ka dia tahio hoe inona ilay tsy azonao taminy e? An? Nga mifamaly nareo? Tsy dia tena hoe mifamaly aloha e! Fa inona? Ka midikiditra be loatra amin'ny fiainantsika dia tsy tiako. Midimiditra ahoana azavao? Aiza ve ko! Tonga dia miditra aty an-trano zareo tsisy ody tsisy inona, amin'izay ohatran'ny hoe ampiasainy daholo ny zavatr'tsika rehetra rehetra. Zavatra rehetra rehetra ahoana koa e! Mety hoe mba nilana zavatra anankiray fotsiny izy fa ianao koa dia manakasaro-javatra. Mety tsy zatra tokoa ianao an! Fa reo anie solon'ny ray aman-dreniko teto e! Hitanao fa ny ray aman-dreniko ny raiko efa tsy any intsony an ny reniko lavitra be. Dia zareo mba mipetraka ho ray aman-dreny izay no mahatonga azy manao an'io. Efa fanaony ireny tamin'ny ianao mbola tsy teto. Ka zany aza hoe tamin'izaho mbola tsy teto ko tokony efa mba hafa indray ilay fiainana. Hafa ahoana ary? Tsoriko aminao aloha an, fa ireo tena nanampy anah be dia be mihitsy tamin'ny fiainako, tamin'ny lafiny rehetra mihitsy. Ka sarotra amiko an ny hanilikilika an'zareo ankehitriny. Marina anie izany e! Ndao moa re mba hifindra toerana hafa. Aleo mba mahaleo tena tsara tsika. Angaha tsika izao tsy mahaleo tena e, tsika anie tsy ao amin'zareo no mipetraka fa ato amin'ny tokantranontsika e! Ka misy hafa amin'ilay hoe ary ve hoe ray aman-dreny mijabaka amin'ny fiainan-janany e? Prisca a! Aorina kely mety hanana ny fiainantsika manokana ihany tsika an! Fa tsy hoe ratsy koa ny ataon-dRareo raha mba mifanampinampy amintsika izy. Sady ny tena halako anie ty izy le hoe anateran-kanina isak'izay mihetsika ity, aiza ko rehefa mahandro laoka tsaratsara tsika de hoe anatery dadabe sy bebe. Amin'izay koa indraindray izy manaritra aty dia forcer-nao aho tsy maintsy hohaniko nefa indraindray zavatra mba tsy tiako. Tsy hitako intsony akia marina e! Zany ve dia atao olana? Hum? Tsy mampiova ny fifankatiavantsika sy ndry anie zany e! Ka efa hoe tsy tiako ho'ako. Sady ianao koa nge teo no nanontany tamin'ny voalohany hoe inona ny olana dia lazaiko aloha ilay izy e! Eny e! Ao fa mitady hevitra miadana eny tsika an! Any an! Dia ok Eny izay ary. ity milodolodo ity. Izay ary e! Ndao tsika hivoaka vetivety aloha. Hanao inona? Ndao tsika hivoaka vetivety any dia any misakafo atoandro e! Sa tsy tian-dry? Ndao ary fa sady za koa izay hatramin'ny omaly tsy nivoaka tato mihitsy. Ie, mety izany. Oh! Ahoana Papa? Eh, izao Papa, ihany ko. Mandrosoa aloha. Fa angaha nareo andeha hivoaka? Ie. Saika mba hijerijery sakafo kely any izahay io. Izany? Fa saika hoe ahoana? Misy zavatra mba saika iangaviako kely anao ry Olivier a! Hum. Tsy izany fa tsy mandeha hoa le prise ao an-dakozianay ao e! Dia sao dia mba afaka mijery an'izay kely ianao raha mba manam-potoana? Tena ohatran'ny tsisy fotoana mihitsy izy izao ry papa a! Vetivety aloha akia. Prise ao an-dakozia? Ie, prise courant. Andao aloha hanao vetivety an'izay akia fa mety tsy ela anie izay e! Efa fa, izy mantsy fampiasanay foana fa tsy haiko hoe misy fil tapaka ve any anaty rindrina any sa ahoana? Ary sao dia mba rahariva? Any anaty rindrina angaha encastré moa izy ao? Encastré le izy. Ko zany ve moa ry papa ho vita vetivety a! Vita ho aho. Sa sa zao ary e! Avelao ary re amin'ny fotoana mampalalaka anao e! Fa ny mba iangaviako fotsiny an, raha ohatra ka hivoaka ny any nareo dia mba hitondrao fil ary e! Hanamboaranao an'izay rehefa malalaka ianao. Ahay! Ie! Eny ary fa tsy Eo maninona. amin'ny, ngamba eritreretiko hoe hatrery amin'ny source mandrapa tonga eo amin'ilay prise an, mety eo amin'ny sept mètres eo. Atao aty avelany izany ilay izy? Ka raha vao tena maty any anatin'ilay fil tsy maintsy mamorona Zay aty aloha e. ivelany izany ko. Atao amin'ilay matanatanjaka? Ie. Fil ihany sa mila domino na ohatr'izany? Tsy fantatro. Ie marina, izay tsy eo amin'ny saiko. Dia ianao mahalala hoe inona daholo ny ilaina e? Kay, dia omenao fotsiny ny vola dia hoentiko izany? Ie, ie. Dia rehefa mba ho any ihany dia mba hoentiko ny jirama antsika dia mba aloavy ihany. Ie. Aoka aloha alaiko vetivety ny vola. Eny ary papa. Zay mihitsy ny ahy le halako. Ianao ity ve tsy mba mahay mandà mihitsy e? Tsy hitako izay hanazavana azy aminao fanampin'ilay teo e. O ry Olivia a! Adiny firy ange tsika hilahatra any amin'ny jirama zany? Dia izany dia mbola ekenao ihany? Ataoko izany mbola maminenina vao miditra moa mba miaraka mitsangatsangana any tsika sy ndry dia mba milahadahatra ihany akia. Tsika ve efa misy pro dia ahoana koa izany e? Ka iza ary izany ny hanao an'izany efa noteneniny teo hoe tsika mba zanany eto e? Tsy ko maninona raha mitady olon-kafa izy lo. Amin'izay dia enao foana no resahana, za ohatran'ny tsisy hoe dikany mihitsy eo anatrehany. Eny ary e, ao fa hoentinay dia rahariva hoentina ny fil an'i papa a. Ee, zay ary, mazotoa nareo roa. Io. Ianao koa tsy mba miteny hoe iny papa fa tamy, za variana be eto. Heno zao zany resaka zany. Tsy henony izany e! Olona marenindreniny iny. Misy vaovao tiako ho resahana aminareo ry zareo a! Ie, Eny ho ary dada. tandreto izay. Nareo izao ry Olivier no isan'ny ampahafantarina an'izy ity voalohany satria vaovao tsy nampoizinareo izy ity. Humm! Ka inona hono izany? Tantarao ry papa fa efa maika anay a! Mandroso anao ry Samy a! Inona ary ity any amin'ny sisisisiny ity? Efa fantapantatra ihany fa mbola tsy mivoaka ofisialy! Ie, dia ho teneniko izany izy androany satria. Atao ahoana fa zay no fandaharan'Andriamanitra, nikambana zany izy roa reo e. Zany e! Ah, bravo kosa zany an! Ie, tsy hita moa fa i Lanto lasa le vadiny de izy namangivangy taty matetika io nahita hevitra samy de hoe maninona raha. Dada koa zany mampime be. Ohatran'ireny hoe mitantara angano ireny ve rangaha papako? Ka, ka zay no fandaharan'Andriamanitra e! De ampahafantarina anareo zany fa afaka roa volana eo ny fisoratana an'izy roa reo. Hum! Ny vaovao faharoa koa dia ity, mety tsy nampoizinareo izy ity indrindra ianao moa izany ry Olivier sy Prisca, efa am-polo taonany mahery nareo no niara-nonina taminay teto, ka tonga ny fotoana tsy maintsy hoe hizarana ny lova e! Hitanareo fa efa am-bava ahoana izay roa dia Efa mifampitondra tahaka ny ray aman-dreny sy zanaka rahateo tsika, noho izany dia faly izay milaza aminareo roa fa miray lova amin'ny zanakay nareo. Izany ve? Izany ve ry papa? Ie, amin'ny fonay rehetra izany. Mbola misy vaovao mahafaly ho resahanay mivady anao koa moa rehefa avy eo fa tohizo ny an'i dadabe e! Eny e, ka tsisy tohizana intsony fa le izy izany Misy tany izay efa nifampiresahanay roa dia amin'izay tany izay no mahazo ampahany nareo. Eto an-toerana izay? Eto ka, tanimboly le izy. Hay, tsara be izany fa dia misaotra betsaka ry papa. Ie, Tena tsisy marina. fisaorana fa. Misaotra betsaka Raneny a. Tsisy fisaorana ry anaka fa nafinaritra anie ny fifampitondrantsika teto e! Ohatran'ireny zanakay ireny mihitsy ianareo. Hitanareo moa fa rehefa antitra ohatr'izao ny ray aman-dreny tsy maintsy apetrapetraka ny fananana. Zany ka. Ie, ka inona ity ho resahanareo aminay koa ary? Ahoana Pri a? Resaho an'azy e. Teneno moa lesy a. Eny e, miandry moa ity zany taona vaovao mihitsy androany dia sady nanolotra cadeau kely, hanolotra cadeau kely ho anareo izahay mivady a, no misy surprise saika ho resahanay. Zany mihitsy. Eny oa. Amintsika rehetra mihitsy moa zany na ny amin'ny na amin'ny samy koa ary dia manana vaovao zahay e. Ie, ie, eto ary. Tao anatin'izay fotoana maromaro nipetrahana teto izay an, nahafinaritra moa izany ny fiarahantsika teto, efa voalazanao teo, voalazan'i mama teo koa, fa izahay nefa ny rehefa tonga ny fotoana dia tsy maintsy hoe harelatra ihany e! Hum. Fa ahoana izany? Efa nahavita trano koa zay zay roa e. Hay ve! Arabaina zany. Arabaina izany an! Misaotra e. Dia nararaotinay mihitsy ny hoe. Azafady, ary nanao tsy ankiteniteny mihitsy izy izany an! Za koa ary mba gagako, eto aho vao maheno azy. Aa. Dia efa tamin'ny tapatapaky ny taona teo izy ity no vita zany ein! Fa hoe miandry fotoana zany io lazaina anareo mivady lehibe moa zany no tena hoe Nahianay hoe sao dia hitondra alahelo anareo izay resaka ho ataonay androany izay. Aa fa tapa-kevitra re izay ry izy mivady fa andeha mba hanana ny fahaleovantenana indray aloha e! Eh! Atao ahoana moa izany rehefa izay no lalana fa dia tsofina rano nareo? Tsara vavaka tsara tso-drano anaka. Ary fanampin'izany mbola natao anareo mpiray lova amin'ny zanakareo aza. Efa dia tahian'Andriamanitra e! Eh! Mba handray fitenenana kely ary azafady e! Dia tena misaotra anao tokoa ary Papa amin'ny fitazaina zanaka fa tena nikolokolo nitaiza zanaka tokoa ianao e! Eh! Tsisy fisaorana izany. Nahazo vady aho, nahazo vady an'i Lanto e! Raha resaka fanambadiana izany avy amin'Andriamanitra izany ka izy no isaorana. Molo-bilany. Tantara nolalaovin'i Solofo, Hery, Ludje, Simonette, Sahondra.